Mitraka foana satry. Matoa mijoro dia mbola tsy resy lesy. Feno poty akama sy fianakam sa manosika. Za tsy irery lesy zandry kely amanonofy indraindray. Fa te ho tafy otran'ze olona ze mitolona hatramin'ny farany tsy maintsy handresy lesy. Arehatro ny club, apetako ny kitro de lasa mitady ze maso. Kôzin'ny kil misy fotoana mety hasosotra tsy quoi. Alefa lavitra ny fijery, amboarina ny fomba fiteny. Aleo ajanona ny revim-boto lelan'ny tena. Efa be loatra raha ze fahantrana hitako. Be loatra ny taratasy nitaty ny tatasikako. Be loatra ny teny mandratra naloako nakarary ny sipako. Azo isaina amin'ny ratsan-tanana, people mihaino ny zikako. Fa ny tompon-taona lesy de saina tonga. Fianakaviako tsy maintsy ho tafa de tsy koazana amin'ny babs io gas. Matoky tena satria misy nofy ho tratrarina. Atraka ny loha de mijery kintana raha sendra tratra alina. Mitraka foana ny aty. Matoa mijoro dia mbola tsy resy mitraka foana ny aty. Fa mbola lava ny aty, mbola lava ny ahy. Fa matoa mijoro mbola tsy resy mitraka foana ny aty. Mbola lava ny aty. Nefa. Misaotra an'i Papa sy Mama nananatra na misy fotoana aza ny teny marary tsy manenina satria ny olon-kendry ny anarina ny lanitra tsy mba manary tsisy olona naterak hijaly zany sahia mijoro sahia mamaly rahalahy de leo alefako ny toast lesy ho an'ny Malagasy sy ny tanindrazana fari-bodim-bera tsy mpiofana-jana ny razana samia ho tojo fahasambarana ary bavy a. Zokin'ny lahy manohana milofosa anaty fianarana zandry a! Mitraka foana satria ny sera indraindray manko metisiko fa raha toa tafa dia tafa ihany koa ny public tsy manadino ny niandohako a! Mbola mitraka raha mbola misy fotoana hi-rap foana nakoako a! Ze masa-maty mifono lamba mena. Nigga, tohizo ny lalana aza mitsahatra ny manantena raha toa enao ka solafaka, ataovy an-tsaina tsisy mafy tsy laitra izany rehefa tena vonona hanova zavatra, mitraka foana ny aty. Matoa mijoro dia mbola tsy resy mitraka foana ny aty.